Samy manana ny ambarany ireo olontsotra manoloana ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena ny sabotsy 3 aprily teo mikasika ny fepetra iadiana amin'ny COVID-19 ary ao ny fanehoan-kevitra momba izany. Ny hevitro mikasika amin'ny kabaron'ny filoham-pirenena maly izany a, dia tokontsika vahoaka rehetra izany anaraka an'ilay tenin'ny filoham-pirenena satria avy amintsika ihany ny sin'ilay izy. Ilay izy izany efa fantatra hoe tsisy fanavana. Dia tsika vahoaka izany tokony anaraka an'ilay tenin'ny filoha, anaraka ny zesta barera rehetrarehetra. Raha tsika ireny fa tsy hoe andro be de sy maramila sy ny polisy tsika vao anaraka an'ilay tenin'ilay kasibozy sy ny tanana fanasan-tanana rehetrarehetra. Tokony anaraka daholo tsika amin'ilay tenin'ny filoha maly. Ary momba ny fikatoran'ny bara sy ny karaoke? Le bara sy ny karaoke izany a, dia zay efa zay izany ny teniny dia tokony arahana ilay izy, arahana kely izany aloha ilay izy. Fa ave izany tsika mandraharintsika ndray mametsiny hoe ilay fandrakana nefa avy amintsika tsirairay izany isiny ilay zavatra tsy isiny. Arahana kely aloha izany ilay nyteneniny hoe 15 jours, dia arahantsika vahoaka, tokony anaraka tsika vahoaka. Ny kabaron'ny filoham-pirenena maly izany a, dia ny momba an'ilay aretina izany a, dia avy amintsika tsirairay avy masitrana sy tsy masitrana antsika mba ho fisoroana ny tenantsika sy ny tenan'ny hafa izany a, dia arahana foana zesta barrière sy ny zesta barrière rehetra, ny kasibosy, ny fanasana tanana. Ny elanelana moa tsy ho voatsa fatsika betabeta Madagasikara dia mba manatra an'ilay fepetrapetraka ny filoham-pirenena foana. Fa miankina amintsika tsirairay avy a no afaka sy tsy afaka lihitsy, fa rehefa tsy manaraka tsika dia ho tsatran'ny aretina foana. Eo amin'ilay resaka fivavahana moa dia efa napetrany iny miankina amin'ny fiangonana tsirairay avy. Ka tsy haiko hoe ahoana ilay izy, fa dia apetraka eo am-pelatana amin'ny mpitondra ny fiangonana izany ilay izy. Ny bara sy ny karaoke moa efa voalaza filoham-pirenena iny, dia mba mandevitra kely aloha mba manaraka izay zava-misy amin'ny mandritra n'ilay 15 jours. Fa avy eo ohatrany hoe raha confirmantsika dia avy eo indray a ho any amin'ny bara daholo, dia avy eo any ny azahoana ny aretina, dia ohatrany hoe filoham-pirenena indray no hoe naninona amin'ilay aretina. Jeko an'ilay kabaro filoham-pirenena maly moa dia marina ny azy satria vahoaka malagasy dia efa tandidinin-doza amin'ny aretina mahevivaika aty, ka dia tokony hitanjina daholo resaresaka mba ny fepetrarehetra dia nyteneny alina ireny, ka dia tokony hitanjina ny tena zava-dehibe satria mafy be ilay aretina. Dia ankoatran'ny ety tsy ohatran'ilay tamin'ny lasa teo izany fa ty tena mafy be, ka dia tokony hitanjina daholo ny toetsaretsa. Aloha dia fomba fikatoran'ny bara sy ny karaoke? Marina mihitsy ilay anazy satria izy vao miborobory moa dia tsy mety amin'ny fahasalaman'ny tsirairay, dia tokony anaraka an'ilay fepetra izany rehetrarehetra. Manoloana ny kabarin'ny filoham-pirenena omaly a, izay namepetra ny ame anara-pahasalamana kanefa namepetra ihany fa amin'ny ampahany, dia mba mijoro kely amin'ny teny amin'ny resaka fahasalamana aloha sy ny fifamezivezena, tsy dia hidirako lalina loatra iny fa kosa eo amin'ny fitadiavana ara-bola, ara-barotra, dia ny amin'ireo épicerie izany sy karaoke na restaurant. Ny zavatra tiana apetraka dia ny hoe iza zao dia mpivarotra toaka ny asako a, ary tsy manana asa ankoatran'izay aho, ka mametraka an'izay tian'izay aloha amin'ny andriamatoa filoham-pirenena izay nametraka n'ilay disiplina omaly hoe tsy mahazo mivoa ny bara. Ny zavatra mangatahanay moa dia izao, zahay a tsy manana asa araka ny efa voalaza teo, dia ny zavatra anankiray mangatahanay a, maninona re raha ohatra ka hoe avela mba hivarotra le mpivarotra bara zany, fa le disiplina zany a apetraka. Ohatra ajaina ny ray metatra tsy mahazo mampiditra olona maromaro, fampiasana zela, kasibosy, etsetra. Dia torak'izany ihany koa zany ireo le hoe restaurant, satria raha mijery hoe restaurant zany a
ngamba ny restaurant tsy dia mandeha noho ny ataontsika hoe hôtely asa ohatra hoe zay maika sy mitovitovy amin'izay. Ireny ara nefa ny tena be olona mifamezivezy a, ka maninona raha avela ihany koa izy sokatra dia amena ilay fepetra izay miandriam-bato président, dia mba ilana mba hoe omenao vaaolana zahay raha ohatra ka hoe tsy mahazo ivoa mihitsy, satria izahay a vo tamin'ny volana maritra aty a, farany volana maritra aty no nandoa hetra, le hetra tsisy indra fo mihitsy zany, fa raha ataoko hoe tapavolana ara antara dia efa misy mandeha ilay mpenalisation zareo a, ary tsy kely fa tena betsaka, ka noho izany a mba hitsinjovana an'ilay fandoavana hetra mba hoe hidiran'ilay volam-panjakana ara-dalàna iny koa sy tsy hisian'ilay hoe fanakatonana tsena nefa hitsehana io asan'ilay olona, dia mba ataovy ilay maromaritra iraisana zany a, mba hoe tsisy aniry olona hoe arary akory ary tsisy aniry aretina, fa kosa rehefa arahana ara-pamena ilay izy zany a, arak'izay voalazako teo hoe ajaina ny elanelana, ajaina ny kasibosy a, zelona, dia ngamba zay fa manantena zany valiteny avy aminao zay, satria sahirana zay amin'ny asa fivelomana io nefa fitadiavana, ka mba mangataka vaaolana zay teo.